Ya, faly miarahaba antsika vahoakan'i Toamasina, izahay anatin'ny fikambanana. Vakansy ny andro a, ary amin'izay vakansy zay de manana zava-dehibe hozaraina amintsika vahoaka satria ny izahay dia mizara ny mahasoa mandrakariva. Ka dia misy ny cours de vacances gratuit izay karakaraina eto Tamatave. Maro be le formation izay ataontsika any an, io moa zany misy teny vahiny, misy ny fianarana teny anglisy, misy ny fianarana teny frantsay ary misy koa ny fianarana teny sinoa. Ya, de ao koa zany ny fianarana asa tanana, ao ny resaka transit en douane, ao ny coupe et couture ary ao koa ny resaka informatique. Tsy vitan'izay fa mbola misy koa ny resaka boost page na publication mba ahaizana am'le mikasika ana facebook resaka vente en ligne na resaka zavatra fidiram-bola mikasika anatin'ny facebook dia Misy koa zany ho ampianarina mandritra ity vacance ity. Ary tombontsoa magnaraka de zao, ny zanatsika zay miatrika ny concours zany ka mbola mianatra izy dia misy ireo technicien de hizara technique ny fahombiazana resaka fianarana satria misy ny zaza na de mianatra de tsy mahay satria ny antony Tsy hainy hoe ahoana moa ny technique hoe na tokony hoe famerana révision, ahoana ny emploi de temps, ahoana ny fo ny paikady ahafahana tena hoe ho tafiditra agnatin'ny sainy ny fianarana. De misy an'izay zany an amin'io fotoagnana io amin'ny cours de vacances io. Ary agnatin'izay koa de misy fialamboly ataonay ao. De misy ihany koa ny danse, fampianarana danse, misy ny zumba, misy ny fampianarana danse mba satria andro vakansy io de sady miala voly zahay no mianatra. Tsy misy ka hoe tonga ao fotoagnan'io ka tsy hahay satria 30 pour cent ny théorie, 70 pour cent de pratique. De mila mahay miteny na zaza na olon-dehibe, six ans à 70 ans fa rehefa zaza mianatra izy cinq ans raisinay fa efa misy mpampianatra za-draharaha am'zany. Efa ataontsika hoe amam-polo taonany maro nanaovana an'ity cours de vacances ty, de ny mpampianatra koa zany efa mana traikefa daholo ka dia efa misokatra fisoratana anarana nanomboka tamin'ny le 22 androany no nanaovana fisoratana anarana de am'le 29 de mifarana zay am'zay fisoratana anarana zay ka de ny fitoerana fisoratana anarana de amin'ny EPP Toverina Raphaël, amin'ny EPP Manangareza, de CEG Tsarakofafa, EPP Vatosoa, dia EPP La Foire. Misy fisoratana anarana daholo reo manomboka ny alatsinainy zao. Dia ny 26 juin zay tsy tsy misokatra, manomboka amin'ny 8 ora dia efa misy olona mandray anao eo amin'izay resaka cours de vacances zay. Ny emploi du temps dia malalaka, songadiko manokana ny resaka informatique, ny informatique tadidio fa naman'ny tsy mahay naman'ny bado am'zao raha ohatra ka tsy naman'ny illettré zany raha tsy mahay informatique anao am'zao andro zao. De izany indrindra no tonga anay hoe amena ny vahoakan'i Toamasina zay informatique zay. De izy io an tsisy écolage, tsisy droit fa badge zany no participation-na badge no alaina amin'ny tsirairay zay mandray anjara amin'io resaka cours de vacances io. Ka de manantena ny vahoakan'i Toamasina zany zahay ho tonga hisoratra anarana amin'ireo toerana izay efa lazako teo ireo. Dia araraoty an, fa maro be koa activité afaka ataontsika jiaby na zaza na tanora na olo maventy amin'io toerana izay voatonona take io. Dia magnentana antsika eto Tamatave zagny amin'izao vacances zao, aza avela andehandeha zaza amin'izao vacances zao fa agnentanana antsika ray aman-dreny koa amin'ny resaka fampianarana gratuit. Mitongava maro fa maimaimpoagna ny vidim-pidirana, tsisy écolage, tsisy droit ho antsika eto Tamatave. Tsara marihina zany fa manomboka ny 16 juillet zao satria andrasana zany hoe mba tapitra ny BEPC a de atomboka le cours de manomboka ny 16 juillet de manomboka io cours io fa kosa ho anareo zay mpanala fanadinana baccalauréat dia misy rattrapage ho anareo misy cours spécial zany no ataonareo rattrapage ho anareo zay manala bac de tsara marihina fa ny transit en douane dia isaky antoandro, manomboka 12 ny transit en douane dia ray volana, ray volana ianao an dia efa mahavita miasa amin'izany transit en douane zany. Raha mila stage moa zany anao dia afaka karakaraina stage. Tahakan'izany ny informatique, tapa-bolana, 15 jours. 15 jours anao dia efa mahavoa ny Word et Excel a! Ataoko angamba fa zay ny base de informatique 15 jours io ya! Ary indrindra indrindra mbola misy ny call center saika adinoko teo a, misy call center ya, misy call center atao agnatin'ny 15 jours ya, tena ao ampianarina anao io a, tena hoe le mila izy voafehinao tonga de afa misy araka ny tenin'le formateur ny call center tonga de afaka miasa avy hatrany. Rehefa mivoaka avy eo satria misy fotoana afaka izay miaraka resaka formation call center dia antsoina zany tsika satria CSG jusqu'à 24 ao ny fianarana teny vahiny ataoko angamba fa tsisy hoe tonga ao dia anenina fa maro zay efa nivoaka tamin'ny formation zay ary efa misy aza amin'izao fotoana izao efa mpampianatra ny nanao an'io cours io tamin'ny izy mbola voalohany ataoko hoe 10 taona lasa zay.